Tontolon'ny asa fanaovan-gazety kosa nivoaka ny tatra avy amin'ny Reporters sans frontières mahakasika ny fahalalan'ny asa fanaovan-gazety maneran-tany tamin'ireo firenena 20 dia tany amin'ny laharana faha 9 nisy any Madagasikara nahitana fiaimorany avokoa ireo firenena ao anatin'ny continent américain sy ny firenena goavana toy ny La France ny mifanohitra amin'izay kosa nefa ny zavantranga ao anatin'ireo firenena maromaro ao anatin'ny continent africain satria dia nahitana fivoarana izay tontolon'ny asa fanaovan-gazety izay. Anisan'ny fepetra takin'ny mpamatsy vola eo amin'ny fanomezana fanampiana ny fampiarana ny fehezan-dalàna amin'ny fenitsenam-barim-panjakana eny anivon'ny orinasa ananan'ny fanjakana petrabola lehibe indrindra izany mbola vitsy anefa ny manatanteraka izany eto amintsika misy ny ezaka tsy maintsy atao amin'izay tontolo izay. Claude Rasolson sy Mamra Samoa. Misa 20 ireo orinasa ananan'ny fanjakana petrabola lehibe indrindra na ireo société à participation majoritaire de l'État raha tsy laza afa-tsy ny Jirama, Hermad, Aro, Spat sy ny maro hafa koa. Ireo orinasa ireo dia tsy maintsy mampiatra ny fehezan-dalàna amin'ny fenitsenam-barim-panjakana na ny code des marchés publics nivoaka tamin'ny taona 2014. Vitsy amin'izy ireo anefa no manatanteraka izany. Marché public ingana zay tsy mbola nanaraka mihitsy hatramin'izay kanefa zay tena tsy afaka mianana mihitsy. Ina mahatonga an'izay hoe zay tsy manaraka ny zany angambany tsy ampy précision zay zany tsy nafantatra mihitsy hoe société à participation majoritaire de l'État sy ny code des marchés publics fa efa l'État sy ny service public ny collectivité territoriale ihany fa ny marché manoloana izay indrindra dia nisy ny atrikasa nokarakarain'ny ARMP sy ny direction générale du trésor teny amin'ny efitrano malalaky ny tetim-pivoarana Anosy ny maraina teo. Tazona tamin'ny fivoriana moa zany dia ny ahafahana serasera miaraka amin'ny ireo orinasa nanan'ny fanjakana petrabola lehibe indrindra izany hoe société à participation majoritaire de l'État mifanerasera moa zany ao anatin'ny fampiarana ny lalàna. Isy ny fiofanana izay omeny avy eo anivon'ny manamahefa mandrindra ny tsenabarotra ny fanjakana ARMP sy ny avy eo anivon'ny terim-bola-panjakana anireo orinasa nanan'ny fanjakana petrabola lehibe indrindra izany hoe mihoatra ny 50 isan-jato ahafahan'ireo orinasa ireo mampiatra ny didy aman-dalàna manakery. Marihana fa anisan'ny fepetra takin'ireo mpamady vola iraisam-pirenena toy ny vondrona Europeanina eo amin'ny fanomezana ny fanampiana na ny aide budgétaire ny fanajana izay fehezan-dalàna mifehy ny tsenabarotra panjakana izay. Isy ny tombana izay ho tanterana amin'ny volana septambra 12 ary ny tombana manaraka dia amin'ny volana febroary 17.